Ity no andro ny alakamisy fahavalo ny volana Desambra taona 7 manatra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao ora sy fotoana izao manasanao ampanajana anaraka ny atsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio telenakay manao sesilany ny fanomezana ho an'ireo olona marefo sy ireo voafonja amin'izao fotoana katoko ny fety ny farany taona sy ny fety ny taom-baovao izao nanatanteraka ny azy ihany koa ny vadiny filoham-pirenena malagasy tamin'ny alalan'ny taleparitry ny ponina sy ny fikambanana KBOTM eto amintsika dia nisy ny fizarana fanomezana ho an'ireo olona marefo eto Mahajanga toerana telo no notetezin'izy ireo nanolorana an'izay fanomezana izay amin'izao fety izao omaly no nanatanterahana azy io miaraka amin'ny sitraka rarin-jatovy sy Aldora Kotoarlala. Toerana telo samy hafa no nahazo tombony tamin'ny fizarana vary, menaka, savony, voamaina ary bonbons biscuit ny alarobia fa 7 ny volana Desambra maraina lasa teo. Fanomezana avy amin'ny vadiny filoham-pirenena Voanga Rajaonarimampianina sy ny ministra Kotsa miaintsika eto amin'ny faritry Boeny. Ny teny amin'ny fonjany Marifoto izay toerana fanarenana ireo olona nanimo no nanombohana ny fizarana izay nitaria ny taleparitry ny aponina eto Boeny, ny vadiny lehibe ny faritra eto Boeny ary ireo fikambanam-behivavy misy eto amintsika. Reto izay tonga amin'ny fotoana izay fanomezana CE araka ny fotoana izay nangatany omaly dia tonga eto izahay izay iraka nalefa ny vadiny filoham-pirenena sy ny ministra Kotsa izay miay ny faritra Boeny amin'izao fotoana ny asaramanitra dia ny taom-baovao sy ny krismasy izao dia tsy hanety koa ny jefotsy an'ireo voafonja aty amin'ny fonja Marifoto. Olombelona toy ny olombelona rehetra izy ireo ary mananjo ihany koa isakafo sy fety amin'izao fotoana ny asaramanitra izao dia izay indrindra no natonga ny vadiny filoham-pirenena sy ny ministra Kotsa miay ny faritra Boeny nandefa izao fanomezana vary, voamaina, savony ary biscuit sy bonbon an'ireo ankizy izay miara voafonja amin'iren'izy ireo ato amin'ny fonja Marifoto izao. Reto moa izahay izay iraka nalefa ny vadiny filoham-pirenena sy ny ministra izay miay ny faritra Boeny. Tonga anolotra vary, misy vatomamy biscuit ary eo ihany koa savony izay mba ahafahany reto ankizy reto mifaly amin'izao andro ny asaramanitra dia ny taom-baovao sy ny andro ny krismasy izao. Kely dia kely izy reto fa ny fon'izy ireo manolotra kosa dia mametraka sady fa tsy manadino ny madinika indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra amin'ny vahoaka malagasy izy ireo amin'izao fotoana ny asaramanitra izao. Lehilahy voafonja miisa 710 ary vehivavy miisa 250 no nisitraka ity tolotra avy amin'ny vadiny filoham-pirenena sy ny ministra Kotsa ity. Raha toa kosa ka zaza miisa 5 izay manaraka ireo reny ny voafonja ireo no nomena vatomamy sy biscuit amin'ny mahafety ny ankiziny Noely. Avy hatrany dia nitoy teny amin'ny akany Anjarisoa Amborovia izay toerana misy ireo zaza naniny fizarana. Zaza 13 ka hatramin'ny 17 taona miisa 12 no nisitraka ny fanomezana ka naneho fisaorana avy hatrany ny tompon'andraikitra. Fisaorana koa ngamba ny zava-dehibe indrindra fisaorana ho an'ireo ramatoa isasokajiny avy amin'ny ambara-pahefana misy azy avy. Sotra betsaka anareo tsy nanadino anay na dia tia misarotra ara izay sady dia tia ambanimbany tanàna ihany. Sotra betsaka tompoko. Dia manitra manapare-pasavana ny ombanareo tsirairay avy. Farany sady tsy azo atao ambany zavatra ireo olona marefo sy be antitra manerana ireo fokontany miisa 9 eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga izay nahazo ny anjarany ihany koa. Velim-pisaorana ireo vahoaka manoloana izao fijerevana azy ireo akaiky izao. Falifaly ny zavatra niraisina nomeny filoham-pirenena tsara ny nataony ho an'ny tanora sy ny olona sy sahirana. Raha ny azo amparany zao dia faly. Arega ilay ko tonga amin'ny tanjona sy iriny izy. Faly aloha izay be antitra sy ny zokon'olona amin'izao zavatra zaranareo aminay izao ka dia misaotra anareo izay ny karakaranay. Manana ray aman-dreny izay ary manana mpitanay zokolona eto amin'ity faritra amin'ny Majunga ty dia misaotra betsaka to. Teny am-pamaranana dia nisolo-tena ireo andiam-behivavy ny afilohan'ny KB8M nitondra ny fisaorana ho an'ny ramatoa Voanga Rajaonarimampianina sy ny ministra Kotsa eto Boeny Andriamatoa Ary Laurent Rahajasson. Izay eo amin'ny fikambanam-behivavy amin'ny KB8M izay tarihiko dia misaotra ny reny malalanay, reny
malagasy rehetra izy amin'ny zavatra nomeny ny vahoaka Majunga, ny vary, savony, biscuit, sy ny sisa misaotra betsaka anao izahay reny madame filoham-pirenena amin'izay zavatra nataonao taminay satria betsaka ny zavatra nataonao taminay dia misaotra ministra Kotsinay koa izay satria tena manao haintso zavatra izy. Fa eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa indray vaovao avy eo anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga dia misy ny lamina izay raisina amin'izao fotoana izao satria resaky ny fety dia misy hatrany ny fepetra tsy maintsy raisina ho an'ireo ampitondra ireny fitaovam-pifamoivoizana ireny eto amintsika na ny fety ny 20 Jona izany na ny fety ny faran'ny taona na ny fety ny Pasika dia misy hatrany ny fandaminana tokony arahin'ireo mpamily tsirairay izay atanterahina eto Mahajanga fa indrindra ny eny amin'iny ny bord de la mer iny misy tokoa izany amin'ny ity farany taona ity toy izao ny fanapakevitra sy ny fepetra izay noraisin'izy ireo sitraka rarin-jatova. Efa misy ny lamina manokana eo anivon'ny sampandrarah miandraikitra ny resaka fifamoivoizana eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga mandritra izao vaninandro fety izao. Raha toa kosa ka efa misy ihany koa ny komisiona manokana miandraikitra ny eny amin'ny bord de la mer mandritra ny andro ny farany taona sy ny taom-baovao. Raha ho an'ny fifamoivoizana eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga dia anisy ny fiara-miasa amin'ireo polisy munisipaly amin'ny fandrindrana no mety ho fitohanan'ny fiarakodia. Tsara marina fa ny ato amin'ny commune zany misy commission aloha voalohany indrindra mandamina ny any amin'ny bord fa ny aty amin'ny vila kosa zany arahana amin'ny service ny transport ka io zany ohatra nisy taona dia arahana amin'ny polisy municipale ali izy. Ny polisy municipale sakitanareo tia mahabibo amin'le fialana amin'le fitohanana fandaminana mpivarotra sy ny fandaminana ireo fijanonan'le bus fa ny ankoatr'izay zany dia tena arahana amin'ny polisy nationale ali izy eo amin'ny fijerenany hafainganam-pandeha ny fialana amin'ny fitohanana ny fandaminana ny fifamoivoizana rehetrarehetra amin'ireo toerana misy fanenana ny ataontsika hoe croisement zany na ny rond-point. Ny any amin'ny bord kosa zany dia tsara ho fantatry ny rehetra ohatra nisy taona fa ny 1er janvier manomboka amin'ny 12 zany mikatona ho an'ny fiara rehetra ny any amin'ny bord mandra-pahatonga ny faharoa ny volana janvier amin'ny 9 maraina. Izay zany le tapaky ny commission izay manao ny fitantanana ny bord ato amin'ny commune urbaine Mahajanga. Raha ohatra zany ka misy ankoatran'ireo dia tsara talàna. Mba ialana zany amin'le hoe fanelingelenana satria be dia be aloha le tsangatsangana rehefa taom-baovao dia niazahana mihitsy mba halalaka ireo le toerana fandehanan'ny olona. Jerena koa zany mandeha mafy, jerena le olona hoe sao dia mamy mitondra tomobile mba hisoroana ny loza. Raha ny eny amin'ny bord de la mer kosa indray dia ho fohanana manomboka ny voalohany volana janoary amin'ny 12 ratoandro ka hatramin'ny faharoany volana janoary hatramin'ny 9 arivo ny fivezivezen'ny fiara, bajaj, moto ary bisikileta eny an-toerana. Efa misy ihany koa ny lamina eo amin'ireo mpivarotra sy ireo rehetra izay manatanteraka fitadiavam-bola eny an-toerana mandritra ireo fotoana ireo. Ny mahakasika ny bazary zany dia misy fanomezan-dalana manokana tena hoe manokana izy ny eo amin'ny ratsara diska sy ny eo amin'ny devan'ny polisy commissariat Mabibo zany. Io zany dia voafetra hatramin'ny 15 janvier zarony eo. Ny ankoatr'izay nefa be dia be ireo mpivarotra zany izay misisisika tsy ara-dalàna. Maromaro nefa tratra amin'ilay izy. Saingy ny mampalahelo dia izao raha soronao izy androany raha-pitso izy miverina eo indray. Ka iny zany dia fanjaran'ny polisy municipale nomena fahefana amin'iny afaka manala avy hatrany zareo raha vao tsy manana autorisation le olona. Tsy piko tsara fa tsy maintsy manana autorisation. Zany hoe nomena fahefana anao zany amin'le toerana vonjimaika. Le fandaovanao quittance tsy autorisation iny fa le quittance zany amin'le hoe noho ianao mivarotra androany dia tsy maintsy mandoha vola ianao. Saingy raha tonga ny fotoana ampialana anao dia tsy maintsy miala ianao. Ka ny eo amin'ny devant ny église Mabibo nasorony izy io tamin'ny herinandro nasorony izy io tamin'ny herinandro tia dia mbola miverina ihany ka tena mba miangavy fiara-miasa zay amintsika rehetra. Aleo mba samy miezaka manara-dalàna fa izay zany tsy te hanenjana mihitsy raha ny tena marina fa tena hoe mbola manala mpilaminana satria iara-malala moa fahasairana ny olona zany saingy tsy izay kory nitondra antsika any amin'ny kaboraraka fa ny polisy zany isan'andro dia manao toro fa izay tsy ara-dalàna zany dia soron-jareo.
raha ilaina dia voatery ho tonga zay hoe ho alaina nga manetan'le olona raha ohatra ka tsy anina dia voatery ho alaina netan'le olona gazana ohatra ny fatao rehetrarehetra zay nga moa vao mety hoe lamina lizy fa ny polisy zany no manara-maso an'iny polisy municipal manara-maso an'iny zay akoatra na azo autorisation na provisoire na définitive. Araka ny nambaran'ireo tompona andraikitra trany dia isy ihany koa ny fijerevana akaiky asy fanaraha-maso ireo olona mitondra fitaovam-pitanterana nefa mamo na ahenoana fofona alcool. Hoentitra araka izany ny eo anivo ny sapan-draharaha miandraikitra ny resaka fifamoivoizana mandritra izao fety izao mba hisorohana ny loza mety iseho fa mba ho fety erendoza izao fety atrehantsika malagasy izao. Mbola vaovao eo amin'izay tontolo ny fifamoivoizana zay hatrany misy ihany koa ny hetsika ho fanaraha-maso ny tsy fanaran-dalàna zay ataon'ireo mpamily fitaovam-pifamoivoizana eto Mahajanga amin'izao fotoana izao hetsika mba ho fanaraha-maso ny tontolo ny tsy fanaran-dalàna. Ny avy eo anivo ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro zay asoloa ny taleparitra tena no manatanteraka izany mixte ty hetsika ity satria tafiditra ao anatiny eo ny polisy pirenena sy ny gendarmerie pirenena mitety toerana maro samihafa ry zareo mijery sy manara-maso an'izay fitaovam-pifamoivoizana tsy manara-dalàna eto Mahajanga mialoha mandritra ary aoriana nyity fetiny farantaona sy ny taom-baovao 2024 ity. Aldora Kotoarlala. Anara-maso akaiky ny tontolo ny fifamoivoizana eto ataptanana ny Mahajanga sy ireo rehetra manao ny zotra nasionaly ny fobe-paritra misana ny fitaterana eto Mahajanga amin'izao ankatoko ny fety izao. Ora-maso akaiky araka izany ireo mpamily rehetra indrindra fa ireo mpitondra moto sy mpitondra fiara eto ataptanana ny Mahajanga. Zay ato amin'ny sampandrara ny faritany na fobe-paritany makasiky ny fitaterana moa ohatra fanao mahazatra io isaka ankatoko ny fety reny misy fanomanana tsy maintsy atao zay iarahany miasa miaraka amin'ny commune sy mpitandro filaminana ary ny région koa zany. Ka zao zany miditry vita tao moa le Noël na Christmas miditra atsika amin'ny bonania tsy maintsy jerena zay tsy maintsy atao zay mba tsy hisiany loza mpifamoivoizana atao zay ampiaina zay zavatra zay. Fanao mahazatra io zaka nefa tamin'ity indray mitoraka ty miavaka kely ministère nandefa note manerana ny nosy zany mila mandeha andraikitra jiaby zany ny fobe-paritra ka no ataonay amin'io zany mijery aloha hoe kojakoja mpiara zay mety hiterika loza mpifamoivoizana tsy maintsy raha maso jiaby zay. Io koa zany ny fampiasa ny vitre fumée ny moto tsy manao kasika sensisa zay rehetrarehetra zay ny ataoko. Fandaminana tompoko misy atao amin'ny toerana maromaro misy ma ao amin'ny gare routière nationale Aranta satria miaingavy eo ro fiara reo hiakatra ho any Antananarivo. Misy koa le re amin'ny fidirana ry amin'ny barage ry ny fiara tonga avy any koa tsy maintsy mba verifiena hoe mba misy ezaka ve eto andro sa tsy ezaka. Ny eto ataptanana koa zany tsy maintsy jerena maka accès vitsivitsy zay. Efa nanao zay tamin'ny sabotsy sy zoma lasa teo mbola hiverina hidina koa amin'ny herinandro teo fa zay tsy azo ambara oviana satria tsy maintsy atao tampotampoka io zavatra io. Misy ny atao eto ataptanana misy amin'ireny toerana zay nolazaiko teo reny. Ny herinandro lasa teo efa nidina ifotony teny amin'ny toby fiantsonana nasionaly ny tombona ndraiky nanara-maso ireo fiara rehetra ka nojerena manokana tamin'izany ny hamaro ny entana zay hoentiny sy ny fietezany fitaratra. Araka ny lazaiko teo zany le fidinana efa natao tamin'ny zoma sy sabotsy teo zany io amin'ny zato amin'ny 900 zany ny fiara natao fitiliana zany. Amindreo io zany misy 520 nahitana zavatra tsy mety ka misy tamindreo io zany nahazo avertissement misy tegna nosazina zany. Zay zany ankapobeny zavatra hita zany fa miezaka koa zay manao ny ty fanentanana no zaray ny taratasy koa manoro ny tokony atao ny ro chauffeur 116 véhicule reo zany fa samby nahazo an'izay. Araka fampitanegna napetraka no aiza hoe zany conformité tena marina zay rehefa nitsidika zay nahita zavatra maromaro tsy conforme. Ny conformité io moko hoe raha fiara régional le izy eto amitsika manao azy fa ny fiara national ny
atetỳ Antananarivo miaraka amin'ny ministère any manao azy atetỳ zany tena maro zavatra tsikatra zany misy fiara maro na maromaro na hitana zavatra tsy conforme ohatra hoe fitaratra na hoe fenêtre na varavarankely maro be tsy misokatra nefa Majunga toerana mafana be io koa ny tsy fiseny le issue de secours sensisa araka voalaza hoe misy mitete maromaro ihany zavatra tsy conforme ka reny chauffeur reny zany voatery ny sotomona ny papier ny nomena fotoana izy nanamboatra azy zany fa misy faniverina hita fa nandray fepetra tandrifan'izay fa misy moa mbola tsy niverina fa zay kosa nataony azy izy hoe manao tatitra mandeha any amin'ny ministère sy mandeha amin'ny ATTFB hoe mba jerego akaiky ny fombafomba fanaovandreo any ny conformité fa ohatra misy zavatra tsy metimety zay zavatra zay fa nandraisany andraikitra zay itoetra ny fidinany fotony ataony tompon'andraikitra eto amintsika anara-maso akaiky ireo fiara rehetra tsy ara-dalàna indrindra fa ireo mampiasa ny zotra nasionaly sy ny zotra regionaly lafim-baovao afatanteraka kosa indray vaovao mikasika ny toetrandro eto Madagasikara tato ato zay tsapa fa nisy fiovana ny toetrandro teto Madagasikara voakasika izany ihany koa isika teto Mahajanga betsaka ny mametra-panontaniana ny amin'izany fiovana ny toetrandro izany ho avy ihany koa ny fety ny farantaona sy ny taom-baovao aiza ho aiza ny mikasika ny toetrandro amin'ny ankapobeny vaovao azo avy teo anivo ny sampandrara mpamantatra ny toetrandro ity omenantsika ity fanampanazavana ubetsaka ny rotsakorana eto Madagasikara raha ny amin'ny ity herinandro misy atsika ity arahy ny tsy hodrivotra malefaka izany araky ny vinavina avy amin'ny sampandrara mpamantatra ny toetrandro eto Madagasikara nanomboka ny 2020 hatramin'ny faraika amin'ny 30 ny volana Desambra izao izany misy hatrany ny rotsakorana amin'ny reto toerana manaraka ireto ny faritra Boeny Betsiboka faritra Sofia ny any Bealagnana Befandrina Varatra Andapa Andilamena Amparafaravola Moramanga Anosy Beanal tsy voakasika tao anatin'ny vinavina ny toetrandro navoaka ny sampandrara mpamantatra ny toetrandro eto Madagasikara ny rotsakorana eto amin'ny faritra Boeny amin'ny alatsinainy voalohany volana Janoary 2023 ny maripana eto amintsika miovaova eo anelanela ny 20 hatramin'ny 20 degré Celsius araka izany dia tokony hiomana trany amin'ireo karazana aroorana maro samihafa ny rehetra raha ny ao anatiny ity herinandro misy atsika ity zay ny endrikendriky ny toetrandro amin'ny ankapobeny mbola aftoampahavaratra izao misy atsika izao ilaina ihany koa ny fitandremana ho an'ny tsirairay ny fiomanana ny amin'ny fiatrenany zany vanim-potoam-pahavaratra izany ihany koa no mahatonga ny fiovana tampoka misy mbetika maloka mbetika mazava ny andro raha ny zava-misy eto Mahajanga irotsaka ny orana hatramin'ny faraika amin'ny 30 ny volana Desambra izao fa tsy voakasika tao anatiny iny vaovao zay nomena teo iny ny daty ny voalohany volana Janoary eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa trangam-piarahamonina dia nisy faty olona hita indray ny teny amin'ny toerana antsona hoe Nosy Maurice eny amin'ny fokotany antany malany tamin'ny maraina teo tonga teny avy eo anivon'ny BMHS nijery ny razana sy ny teo anivon'ny tanora vonam-pandroso ny faritra Boeny eny koa naka n'izany faty zay hita teny an-toerana izany Wilira no Menjanahary mitatitra ny andinindiny baovao lahantitra sahabo ho 80 taona eo no nitsitra itafaty teny amin'ny torapasika Nosy Maurice tafiditra ao amin'ny fokotany antany malandy androany lakamisy 20 ny volana Desambra 2023 tokony tamin'ny 5 ora maraina no hita ny manodidina ity faty ny lehilahy antitra ity raha ny voalaza ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny BMS dia mbola tsy fantatra mazava tsara atreto no antony nahafaty ity lehilahy ity hitatsika izy io tao anaty rano zany zio no nakarina raha ny fahitana azy hatramin'izao aloha zay mbola mandeha ny fanadihadina tsy hoe nandeha lakana na nandeha ohatry zany izy le dobo fa mety teo amin'ny sisisiny teo satria raha mijery zay tsy nisy rano mivoaka tao aminy ary tsy nisy koa ny ratra na ny hoe kapoka nahazo azy zany raha fahitana anazy fa mety hoe noyade accidentel araka ny raha ny ankapobeny no lazaina
mety nisy aretina tampoka anazy ho azy na ohatran'izany dia mety sepitra ny rano tao angambany izy mbola mandeha moa ny fanadihadiana hatram'izao a ny PJ ny amin'ny officier police judiciaire izay atao amin'ny BMS dia hitatsika eo ny tohiny hoe ahoana fa raha ny fahitana azy dia teo samy teo midimy maraina teo zany no nahafaty ny olanga io tonga teny toerana ny TVSFB naka ny fatiny ity olona maty ity ka nitondra azy niala ilay toerana nahitana azy andrasana araka izany ny valiteniny avy ao amin'ny BMS ilaza ny antony nahafaty ity lehilahy ity mbola eo am'izay tranga mpiaramonina izay atrany dia nisy ihany koa ny olona iray vehivavy iray izay voalaza fa mpamosavy teny amin'ny fokotaniny tsara rano ambany no nahitana an'ity tranga ity ka dia nosamory ny fokon'olona io vehivavy io amin'izao fotoana izao wilirany menjanahary nanaraka akaikany izay fanadihadiana izay vavy antitra iray no tratran'ny fokon'olona namosavy teny amin'ny fokotaniny tsara rano ambany ny maraina ny lakamisy 7 ny volana Desambra taona 17 niezaka ninanao ny fampirarahana ilay olona lasibatry ny fanampisaviana sy ny avany ilay vehivavy voalaza fa nanosavy tokotokony teo amin'ny 5 sasany teo tamin'ny maraina dia nahatratra antibavy anankiray olona mpiara vodorindrina aminay antibavy io namosavy rehefa tratra namosavy izy zay aloha tsy nkasitanina anazy fa ny zavatra natao dia hoe volony no etezana dia rehefa noetezana ny volony dia nantsoina ny zanany satria izy io olona mipetraka any Aranta fa nanao mission tany Tsararano dia zay saika hoe hiara-ny fitsaram-bahoaka izy fa nohon'le hoe nisy zanadralainy nitazona anazy dia tsy hita monko ny atao anazy fa izy koa antibavy raha teo natatratra namosavy izy tsy tratra hoe namon'olona na sahala amin'izay sarotra koa aminay ny amon'olona amin'le hoe ahoana izon'olombelona tsy mety aminay voatery tsy maintsy ampahafantaninareo be sy ny maro mba ho lalanareo ny zava-misy izy aloha fa matetika fa tsy tratra fa matetika mihitsy fa tsy tratra fa ity ndray mitoraka ity izy no tratra raha ny voalazan'ireo olona manodidina efa matety pitranga eny amin'ny fokotany ny tsara rano ambany ny fisian'ny olona mamosavy tahaka izao fotoana ny farantaona sahala am'izao no fanaovana ny bilan na jeritodika tatitra ho an'ny zavabita ho an'ireo sampandrara maro samihafa izay misy eto Madagasikara ny eto Mahajanga no misy atsika eo amin'ny pejiny tsy fandriam-pahalemana natanteraka an'izay tatitra sy jeritodika ho an'ny zavabita tamin'ny taona 17 zay ny gendarmerie pirenena tatitra avy ato anatin'ny faritany Mahajanga mihitsy ity nomena avy ao anivon'ny gendarmerie pirenena ity sitraka raharinjatovo mitatitra an'izay vaovao izay naneo ny tombanezaka eo amin'ny asan'ireo gendarmerie pirenena anandritra ny taona 17 manerana ny faritany Mahajanga mikasika indrindra ny asanjula ny alatromby ny loza-pifamoivoizana sy ny maty andrano any andron'ny alarobia 17 ny volana Desambra lasa teo no nanatanteraka fivoriana ireo manamboninahitra rehetra avy amin'ny faritra efatra dia ny faritry Melaky, Sofia, Petsbook ary Boeny anahafahana nanome ireo antotanisa ireo hitatsika zao ny antotanisa manazava fa dia niakatra mihitsy ny raha resitsika tamin'ny alatromby niakatra dia niakatra ny alatromby raha nampiaritra nampitaina tamin'ny taona lasa fa kosa hitatsika fa niatsara kosa nireo ny omby zay tafaverina ny tompo satria antsasa manila mihitsy ny omby tafaverina amin'ny tompony raha tamin'ny eritaona 750 isanjato ny omby tafaverina amin'ny tompony hitatsika kosa tamin'ny taona ty dia 720 isanjato be zao ny omby tafaverina amin'ny tompo teo ihany koa ny asanjula na asa ady eo amin'ny tapiadina hitatsika fa niakatra be zao ny fanafiny tapiadina na teto amin'irenivohitra na tanambanivohitra fa kosa isorana ny ireo namana mpitandro filaminana sy ireo vahoaka zay nanampy zay nafinitena niady tamin'ireo jola fa hitatsika anatratrana ny 70 isan'ireo jola maty teo amin'ny
fanateran'ny asany raha fanandriny tempotandrofina sy ny vahoaka ary 20 kosa no naratra raha oarina zay tamin'ny taona lasa zay hita fa kely zany ka hitatsika fa manao ny antsonjavitra ireo mpitandro filaminana dia betsaka azy ny asanjola teto dia mitatitra ireo vokatra azo sy ireo trangan-javatra ny seho atato anatin'ny afartany ny Mahajanga ny colonel Beivika Fieders ary tondra fisaorana ho an'ireo mpiara-miasa aminy ihany koa. Anareo journaliste no isaorako voalohany na mpahafantatra ny vahoaka anireny vokatra rehetra zay efa azonay nandritra ny fotoana nipetrahany eteto zay ary mangataka ny fiara-miasa hatrany. Isaorana ihany koa zany ireo isam-batan'olona na ny orinasa tsy miankina na ny amin'ny ara-panjakana nanampy anay teo am-panatanterahana ny asa. Tsy vitanay tompoko ny asa nataonay raha tsy nisy anareo agnatin' zany ny fanomezana loharanom-baovao. Misy aza moa dia nahafohy vola aman-karena noentinay na natanterahana an'izany asa izany ary mariko fa ny mpitondra fanjakana eto toerana koa zany dia tsy nitsahatra na noro hevitra anay tao anatin'ny fotoana zay nahatongavana teto zay indrindra moa reo zokibe zay fa tonga teo aloha ary zokibe mpiahy anay koa dia ny commandement ny région militaire numéro 4 sy ny directeur ny sécurité publique ary ny préfet sy ny chef de région ka dia misaotra betsaka mbola mangataka fiara-miasa hatrany. Efa maro ny ezaka efa vita raha ny eo anivony ny zandarimarim-pirenena no jereny tsy hitsahatra hatreo anefa izany fa mbola anohy ny asany izy ireo afa mbola maro ihany koa anitsinety natao ateo anivony ty asany zandarimarim-pirenena ity. Vaovao avy ninivony CHU Mahavoky Atsimo kosa no taterina amintsika ao anatin'izao fanadihadiana manaraka izao. Nisy ny fahitana nireo karazana fanafody maro isan-karazany zay lany daty teny amin'izany toerana izany. Nisy avy hatrany ny fanapahan-kevitra no raisiny tompon'andraikitra manoloana nireto fanafody zay hita teny an-toerana ireto. Iliran'ny Menjanahary no nanaraka akaiky ny zava-misy mikasika an'izay. Fanafody 720 karazany mitentina 9 tsisy ray tapitrisa ariary no nidorana teny amin'ny hôpitaly CHU Mahavoky Atsimo androany lakamisy 20 ny volana Desambra 2024. Fanafody sy fitaovana eny amin'ny hôpitaly lany daty ireo nidorana ireo raha nivolaza ny tompon'andraikitra eny an-toerany. Ny fitsinjovana ny fahasalamam-bahoaka no antony nandraisana n'izao fepetra izao ka nandorana ireo fanafody ireo. Nanatateraka ny fandorona zany ny ataoko hoe fanafody sy fitaovana zay tokony amety ny pharmacie kanefa efa lany daty latsona amin'ny teny vazaha hoe produit périmé. Amreo zany dia misy karazana hoe nisy ny fanafody misy ny sérum misy fanafody alina hanina misy ny fanafody hoe atao tsindrina ihany koa dia misy ny fitaovana ampiasaina ohatra zany hoe resaka hoe sonde urinaire ohatra zany misy hoe sonde nasogastrique ihany koa zany dia misy le fitaovana samihafa atao amin'ny sérum zany. Rehefa lany ny datin'izy ireo zany dia tsy azo ampiasaina intsony dia tsy maintsy atao ny fandoroana zany mba hanamarina tsy azo ampiasaina. Io koa ko dia ao anatin'ny fitantanana ny hôpitaly sy ny fitantanana ny pharmacie satria zao reo fitaovan'ireo zany nisy nanome maimaimpona don ny vazaha fa misy koa no vidin'ny hôpitaly. Izahay dia tsy maintsy manamarina hoe zay zavatra vidiana aiza ny fanamariana, zay zavatra namidy dia aiza ny fanamariana ary le zavatra tsy namidy aiza le fitaovana zany dia ilazany hoe lany daty ohatra zany le izy dia tsy maintsy nampanatsoana ny tompon'andraikitra ara-pahasalamana avy eo amin'ny DRS sy avy amin'ireo mpitandro filaminana zany satria izy procès verbal ilazany hoe reto fanafody zay tsy lafo dia tsy nampiasaina ary voatery nidorana. Noraisina tsirairay ireo fanafody ireo zany natao recensement zany amin'izy dia misy procès verbal ilazana zany hoe ireo zany farany fanafody. Fanafody nitsongaina manokana avy tamin'ny toerana fivarotam-panafody ka fantatra fa lany daty no nalaina ka ireto nidorana ireto. Tsara ihany raha manao fanamarinana ny olona iray raha inana ny fanafody.
tsara ihany ny mangala onina zany amin'ireny fanafody zay hitatsika ireny sao tojano zay fanafody efa lany daty zay satria sarobidy ny tontolo ny fahasalamana fa mbola eo amin'izay vaovao mikasika ny resaka fahasalamana zay hatrany dia nanatanteraka etsika herinandro ny fahasalamanireny sy ny zaza isika teto Madagasikara ny 1 hatramin'ny 5 ny volana Desambra lasa teo iny nisy ihany koa ny etsika fanaovam-baksiny fanevitry ny lefakozatra andiany fa 1 no tanteraina ny 9 hatramin'ny 9 ny volana Desambra teo aratsika indray miaraka ny fanadihadina mikasika an'ireo fanatanterana an'ireo etsika ara-pahasalamana ireo nanahoana ny vokatra nandritry nyzay fotoana lavalava nanaovana ny herinandro ny fahasalamanireny sy ny zaza sy ny etsika vaksiny fanevitry ny lefakozatra izay raha ny teto amin'ny distrika ny Mahajanga voalohany raha tokony 27 alina ny tanjona tokony hotratrarina eto amintsika nandritry ny fanatanterahana ny favy-polio na ny fotoana nanatanterahana ny vaksiny fanefitry ny lefakozatra ny fahaenina hatramin'ny 9 ny volana Desambra teo iny manometa 5 isanjato ireo ankizy na vita vaksiny ireo zato isanjato kosa ny vokatra azo tamin'ny fanatanterahana ny herinandro ny fahasalamanireny sy ny zaza raha ny teo amin'ny vitamina A ho an'ny zaza 4 hatramin'ny 7 volana mitovy amin'izay ihany koa ny tamin'ny fanomezana ny odi-kankana ho an'ireo zaza 12 hatramin'ny 7 volana nisy ny fitiliana zaza tratry ny tsy fanjari-tsakafo tamin'ireny fotoana ireny zany hoe mbola misy eo amin'ny 5 isanjato io zany no tsy tratra azo lazaina efa tsara ihany zay vokatra izay dia mankasitraka ny ray aman-dreny rehetra izay nanomeny zanany natao vaksiny ary mankahery ihany koa ny ray aman-dreny izay misalasala sy matahotra mba hanaiky anao vaksiny ny zanany fa tombontsoa zany le fanaovana ny vaksiny fa tomboana ny hery fiarovana ho an'ny zanany sy ady atao amin'ny lefakozatra mba ho resy tosika tsy ho resahana intsony zany eto Madagasikara eto Mahajanga le atao hoe lefakozatra zaza salama zany no taranaka antenaitsika dia mankasitraka ihany koa ireo mpiara-miasa rehetra na fomba mivantana na ankolaka na ndrainjarakaiky na lavitra tamin'ny fanatantosanana izany sy ny fanentanana ny mpiara-monina dia mankasitraka antsika rehetrarehetra dia tanatin'ireo zaza be dia be izay nijerena zany dia nisy zaza 5 no tratra ny tsy fanjarian-tsakafo ary amin'izao fotoana izao zany eny anivony CSB mpanjakana zay no aizantsika anazy amin'le CSB publika reny zany dia misy fandraisana ny tanana fanomezana fanampin-tsakafo sy fanafody ho an'le zaza tsy tratra ny tsy fanjarian-tsakafo amin'izao fotoana izao zany ireo zaza 5 ireo dia efa eny amin'ny CSB mandray an'le fanampiana ara-tsakafo sy le fanafody ary ny fikarakarana mikasika an'izay dia manentana antsika ny fiarahamonina zany raha misy zaza hitantsika ohatrany tsy ampilanja dia anentana azy ireny ho eny amin'ny CSB mba ho refesina ho lanjaina raha ohatra ka anatin'ny tsy fahampiany lanja zay izy dia azo fikarakarana sahaza ho azy dia ny 50 kosa zany tamin'ireo zaza nitiliana mbola tsy tratra ny tsy fanjarian-tsakafo fa efa kaikikaiky zany hoe raha tsy voara-maso tsara ireo zaza ireo dia ho latsaka anatin'ny tsy fanjarian-tsakafo dia mampahery antsika reny zany ankeny amin'ny CSB akatorohevitra ara-pahasalamana tsy ahivona fa ny 1 hatramin'ny 15 ny volana Desambra teo no nanaovana ny herinandro ny fahasalamanireny sy ny zaza raha tsy misy ny fiovan'ny fandaram-potoana dia amin'ny volana Janoary 2024 isindray ny vaksiny fanevitry ny lefakozatra manaraka fa eo amin'ny lafim-baovao hafa manodidina nyty fankalazana ny fetiny farantaona sy ny fetiny taom-baovao 2024 ity hatrany dia betsaka ihany koa ireo olona zay efa miomana sahady na eo amin'ny resaka sakafo hoanina izany na eo amin'ny resaka hira zay andihizana mandritry ny fetiny farantaona sy ny fetiny taom-baovao nisy ny fijerena manokana ny zava-nisy teny an-tsena teny ny mikasika ny tsenan'ireo mpampiditra hira sy ireo mpivarotra kapila mangirana mirakitra n'izay hira amin'ny fetiny farantaona izay toy izao ny fanazavana azo tamin'ireo mpivarotra ireo hira spécial réveillon ireo hira tropical manome ambiance
izay no betsaka mpitady eny amin'ireny mpivarotra kapila mangirana eny an-tsena ireny amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana izy ireo mandeha n-tsena amin'izao ankatoko ny fety izao raha oharina amin'ny andavanandro tsy de tena mandeha zany hira spécial réveillon reny ary izy mandeha zany commencé 24 décembre te zany tena mba eo raha oharina amin'ny andavanandro ndraiky aloha izy mba misy fiovany kely fa andavanandro izy tsy de mandeha firy fa amin'ny fety zany zana mba misy tsena kely zany anao fa tsy ohatrany tamin'ny heritaona eo amin'ny roapolo na roapolo mahery zany anao amin'ny andro fety zao zany karazan-kira tropical reny tena maty karazan-kira mafanafana reny zany rehefa fety zay ny tena mandeha mois de décembre ty foana ngeny tsena mbo mandeha le hirahira mafana reny raha hoan'ireo mpapiditra hira amin'ny alalan'ireny solosaina ireny indray ireo hira mietsiketsika na ireo hira tropical izay mety andihizana no be mpitady amin'izao fotoana izao hatramin'ny diratsika tamin'ity volana desambra ity raha ny fanazavan'izy ireo tsy ambakan'izay ihany koa ireo hira vaovao izay nalaza tamin'ny ny hira tena be mpitady zany amin'izao de hira mafanafana voalohany aloha hira novonovo aty amin'izao zany le hira malaza amin'izao de manarakaraka an'izay le hira mietsiketsika zany tena be mpitady satria anaovan'olo réveillon misy fiavana kely amin'ny andavanandro aloha mba mandehandeha satria ny olona mitady hira amin'izao anaovana fety 500 ny audio de 1000 francs ny clip le mivoaka sary tamin'ny fotoana nandalovanay teto amin'ireto mpapiditra hira ireto misy olona vitsivitsy sendranay ampiditra hira teto an-toerana toy izao ny fanazavany ny ampidiriko eto moa zany de karazana hira évangélique de satria anao réveillon zay any am-piangonana de mitsery an'le hira mametsiketsika hira mba mety hoe faliana ny am-piangonana zany ay tena misy fandraisa mihitsy satria maka hira eto zany de ohatrany anazy zao tonga de efa spécial hoe hira évangélique mietsiketsika rehetrarehetra de efa tonga de ampidiriko ato de efa any am-piangonana am'izay de manao réveillon miaraka am' Jesosy ao mila hira mietsiketsika amin'ny fety io fa nitondra lista mihitsy ato anaovanay réveillon eo an-trano foana zay manao réveillon de mampiditra hira zay zaho mampiditra hira satria fety ho avy zao hira ilaiko mihitsy tsinjako amin'ny fety ty hira tegna tiako hirany Zino Fabrice ewa hira mietsiketsika ilaiko eto ty na ny baly mihitsy na dadilovy tsy vitako raha tsy mamy zao mitsinjaka eo araka izany dia tsara tsena ny mpapiditra hira sy ny mpivarotra reny kapila mangirana ireny amin'izao ankatoko ny fety izao araka ny fanazavana azo tamin'izy ireo taloha ny 2020 ny volana desambra de ireo hira mirakitra ny fety ny noely no be mpitady araka izay dia samy manao zay mety ny tsirairay fa ho avy ny fety amin'izao fotoana izao samy karakara ihany koa ny ao an-tokantrano ny amin'ny fiomanana ny fitseranana zany farany taona sy ny taom-baovao 2020 sy 2020 izany fa vaovao resa-pirenena no anoezantsika ny fotoana amin'ny toatoandro ty ny zava-nisy asa fampirorona tany Russie miaraka amin'ny Aldora Couture Lala eo amin'ny sariny France 24 isehoana fipoana indray tamin'ny toeram-pivarotana lehibe iray tamin'ny tanàna ny Saint Petersburg tao Russie ny andro ny alarobia hariva tokony tamin'ny nora sasany teo maro ny naratra vokatra ity fipoana ity satria tamin'ny fotoana na maro ny mpietsena no niseho ny loza raha ny fantatra araka ny fanadihadiana nataon'ny polis-pirenena any an-toerana ny inihana natao io fipoana io satria bomba vita tanana no napoaka tamin'ny fotoana io efa mandeha avokoa ny fanadihadiana rehetra sy fanenjena izay mety ho tombonantoka tamin'ny fanapoanina everiny rehetra ihany koa fa endrika asa fampirorona tanteraka ity fanapoanany seho tamin'ny toeram-pivarotana lehibe iray ity
zay ny masakazo natolotra tompoko lasy tompoko vavy tamin'ity antoandro ity mankasitraka atsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany ny fotoan'ny vaovao teto amin'ny radio telenakay tamin'izao alakamisy fahavalo amby roapolo ny volana desambra 17 izao mankasitraka andreo namana mpiara-miasa ihany koa zay ananampy ka nanolotra anao amin'ny antsipiriany nafana nanolotra ny vaovao maro samihafa ireny ny mpanao gazety sy ny technician eto amin'ny RTN tsy ihany koa tsy saotra ny coiffeur original Jackman zay hitatsika eo ambonimbony ny lalana midina amin'ny Benita Ambalavola no misy an'izay coiffeur original Jackman zay nanampy ny karakara ny volo tamin'ity androany ity mandray olona izy ireo indrindra fa ny lehilahy ny vehivavy ihany koa zay anamboatra volomaso afaka mandalo amin'izany coiffeur original Jackman zany amin'izao fety ny farantaona sy ny taom-baovao 20 sy 20 izao mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko